Délestage, délestage, délestage manjeky e. Tsara marigny fa rakatriko ireto nandroany no namoahagna an'igny hira igny officiel, clipany mihitsy tao amin'ny YouTube sy page Don Rebareba. Mazava ho azy ny hira teo miaraka tamin'ny Piskely ary Tsorasy GT Menadahy. Tamin'ny taon-dasa tena grave ny délestage sy ny fahatapatapahan'ny rano, nefa iray taona teo aoriana mbola manjeky lombolombo pirapirany tamin'ny taon-dasa izy koa. Tamin'ny herinandro ty, tsy haiko tany aminareo, fa tany Ambohipo piko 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 mipikipaka mihitsy, ohatran'ny interrupteur pikipaky pikipaky le jiro tapatapaka, de rano koa tegna ohatran'ny omaly zao tsy nandeha mihitsy nanomboko tao après midi, efa tamin'ny 11 aligny sasany vao nandeha ny rano. Ye, de grave izy ty e, Jirama tegna fa zay tsy ataontsika tamba ndraiky na de tsy mandeha ny rano, andeha amy dago ivelaka fô niany e. Vendredi misy rano giagna fo agny ary mbola misy groupe mandeha fo kanjiro amy dago ivelaka koa niany zegny ny amin'igny. Ka de aleotsika hidrika amin'ny fahaiza miaigny.